firavaka eny an-tanany na ny haingo sy fananany no maha-vehivavy azy. F'ianao ilay mamazivazy, mitsiky kely, mila resaka, manasa mba hipetrapetraka, no hahatsapany sy hahitany fa vehivavy izy izany. Tsy ilay bikany efa kanto na ilay fandeha milantolanto f'ianao ilay manara-maso toa te hiteny hoe andraso, mamono resaka tsy hainy mba hisarihana ny sainy kanefa tsy mivatravatra fa matahotra ny handratra raha tsy voahevitra ny teny. Ireny rehetra ireny no ihany koa mitondra hanitra ho azy Andriambavilanitra. Dia tadidio fa tsy fitaovana ampiasaina sy anaovana ny sitraponao izay mandalo na entana fanao takalo ireny vehivavy ireny fa mba jereo ny kanto omeny, ny tsara sy ny soa ateriny satria ny masonao no heriny. Fa izy monina tsy miteny. Dafy Noely, 11 Aprily.